revana malarehetra amin'ny tompo mpifaliana mandrakarivana zontsika miona toy zao fampizara mofinaina miainy ny tenin'andriamanitra marainefa tsara zao meny tompo atsika koa amin'ny alalan'ny teny. Ao aminareo zay voantsony Jesosy Kristy malalan'andriamanitra sady voantsony masina, ao aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana afian'andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Alasinainy 9 aprily 2022 banjinantsika aloha hevitra hoe mpandresy ny tompo. Andeha ry havana idera sy ankalazan'andriamanitra isika. Isotrany Jehovah lalandava aho, eo mba afaka mandrakariva fiderana azy. Jehovah ndrendre amin'ny fanahiko, ary izany mpandefitra ka ho faly. Miara mankalazan'i Jehovah amiko, arao kiara-manahitra ny anarana isika. Mitady an'i Jehovah dia mamaly ahy izy, ka manafaka amin'ny tahotra rehetra. Mijery ahy ireo ka miramirana sady tsy mangay ainy tavany. Itolo marity ny antso dia ny ainy Jehovah, ka namonjy azy tamin'ny fahoriany rehetra. Ny anjelin'i Jehovah mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Andramoka izao fa tsara Jehovah, sambara izay olona miaroka aminy. Matahoran'i Jehovah ianareo olona masina, fa tsy hanan-java mahory izay matahotra azy. Na dia liona tanora aza, tsy hampianina kanona, fa izay mitady an'i Jehovah kosa dia tsy horon-java-tsoa akory. Amen.
ivavaka isika. Andriamanitro, misaotra anao zay fa novelominao ka afaka mandray ny teninao no mifamindamponao. Midera sy mankalaza mame voninahitsy narinao masina izay. Mamindrafo ny ary mamelahny erikay. Iasa mahery mifananao masina, hanamantarana ny sitraponao dia ny fiainanay pino anao. Aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpandresy no ivavahanay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Deutéronomie. Deutéronomie 7:1-9 mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Mianory Israely, ianao zao dia efa hita ny Jordana hiditra ao amin'ny tany ka andresy firenena samihafa. Izay lehibe sy mahery no ianao, sy afaka tanàna lehibe izay misy manda manakatra ny lanitra. Dia firenena lehibe sady olona lava, dia taranaky ny anakita izay fantatrao, sady efa renao ny lazany hoe iza no mahajanona elohan'ny taranaka anaka, koa aoko fantatrao an'io fa Jehovah Andriamanitra ao no efa andehita eo alohanao tahaka ny afo mandevina, ka izy no andringa anazy sy ampihitra azy eo alohanao, dia androaka azy ianao ka andringa anazy faingana araka izay lazain'i Jehovah taminao. Ary rehefa voarokan'i Jehovah Andriamanitra eo alohanao izy, dia aza manao nakapo hoe ny fahamarinako nitondran'i Jehovah nihiditra andova ity tany ity, fa ny ara-tsim-panahin'ireo fiain'ireo no androan'i Jehovah azy eo alohanao. Tsy ny fahamarinanao na nitsimponao no andehananao andova ny taniny, fa ny ara-tsim-panahin'ireo firenen'ireo no androan'i Jehovah Andriamanitra ho azy eo alohanao, hahatoy ny teny izay nianianan'i Jehovah tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba razanao. Kaoko fantatrao fa tsy ny fahamarinanao nanomezan'i Jehovah Andriamanitra ho izany tany soa izany olovanao, fa fiainana mafiatoka ianao. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay efa nandresy ny fahafatesana. Ny mofinaina ao antsika anio ka norany antsika teo dia Deutéronomie 7:1-9 anatra ho an'ny zanak'Israely ny am'fandresen'ireo ireo firenena fahavalo sy manambara fa Andriamanitra no mpampandresy ary mandresy ireo. Mason'ny olona ny manan'Andriamanitra. Zany ry havana, zava-dehibe ambara zao ten'Andriamanitra zao. Mason'ny olona ny manan'Andriamanitra. Rehefa avy tany Egipta ny zanak'Israely dia sidra zavatra maro samihafa vao nomen'Andriamanitra ny tany Kanana. Arak'izany, Andriamanitra misy no nanao izay hananan'ny olona izany tany izany. Tsara ho fantatra mantsy fa tsy azoazo fotsiny akory ny tany satria efa nisy olona nonina tao. Ary ireo olona ireo dia niavaka mihitsy satria lehibe sady ranjanona, ka mampatahotra mihitsy. Araka ny teny eto hoe iza no hajanona eo anatrehany anakita. Izany indrindra nidiran'Andriamanitra tsehatra mpampisehoana ny zanak'Israely, fa Andriamanitra mihitsy no miady ho azy. Andriamanitra no manomana fiainana ho azy ka mameny tany ho nenany. Noho izany asehony eto fa raha miaraka amin'Andriamanitra, raha manana an'Andriamanitra dia izotra tsara ny fiainana, ho resy avokoa izay olana. Mahaiza manery tena, matahoran'Andriamanitra. Afatra meny tompo izany ry havana. Rehefa misy fahombiazana azon'ny olona eo amin'ny fiainana eto dia mahazo ny tany zanak'Israely. Dia mihevitra izy hoe noho ny fahatsarany na noho ny fahamarinany na nomezany nazony izany. Nitaonan'ny olona nefa Andriamanitra mba hanery tena satria ireo zanak'Israely dia mafiatoka. Izany hoe tsy marina atrehan'Andriamanitra mihitsy, tsy mirarahan'Andriamanitra izany velively ny olona, fa ny finiavan'Andriamanitra ihany no nampisy izany fahombiazany olona izany. Ry havana malala, afatra ho antsika izany amin'ny zavatra rehetra, ny amin'ny hoe mizahana an'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. Apetrao eo ambany fitarihiny mandrakariva ny fiainanao. Matahora azy ary maiza manery tena fa izy no mitantana anao. N'Andriamanitra ny voninahitra ry havana, ho aminao ny fahasoavana. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra, misaotra ny mofinaina ny menao anay izay mananatra fa mason'ny olona ny manan'Andriamanitra aizana manery tena sy matahotra azy koa. Tompo, vavaka aminao izay ho amin'ny firenenay, ny amin'izay tatao fanarenana marina izany amin'ny fiainana, fahamarinana amin'ny zavatra rehetra, anovana ny toe-tsaina ho amin'ny tsara ary aritserena tokoa ny fanarenana izany. Tompo, sitrany ireo marary, ampinono ireo manamanjo, ampirezo ireo manitra sy sahirana sy ireo zokiolona, sy njovy ireo trapona. Miasay ianao Jesosy amin'ny ady miseho lany sy ero
ampahirezo zay amin'ny fiazakazanay isan'andro dia mirovanay. Ny vavakay dia teo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, lefa velona mandrakizay, ilay nandresy ny fahafatesana, sady efa nampahandray koa ny vavaka manao hoe: ranay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny an'izy anina sahaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapana, manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha izay fotoana riavina malala ny tsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary izay mety keliko ao foana fa zao n'Andriamanitra aho, mampahery anao sady mamonjy anao, eny mitantana anao amin'ny tanakavana amin'ny fahamarinako aho, o Jehova alay mpandresy. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.